Misaotra an'Andriamanitra isika satria afaka mbola miombom-bavaka. Koa izany indrindra no iarahantsika manatanteraka izao, koa manasa anao am-pitiavana. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, velom-pisaorana Anao izahay, miaraka amin'ny mpanomponao izay mitondra izao antom-bavaka fisaorana sy fankasitrahana izao. Ny fahatsapana manokana ny fidiranao an-tsehatra teo amin'ny fiainany, tamin'ny lafiny rehetra. Koa miombona aminy amin'izany izay Tompo ô satria mendrika tokoa ny fiderana ho Anao. Ary izany no aoka hikolokolo ny fiainam-panahinay hisy fiantraikany amin'ny fiainana ara-nofo mba ho fiainam-piderana Anao hatrany. Dia omem-boninahitra tokoa anie Ianao Tompo ô, eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy, fa izay kosa dia mba samy hahita fifaliana. Tononina ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.